Na maizina tanteraka ny rahona Antananarivo sy ny manodidina, inona ny zava-nitranga fa lala ve izy ireto, inona ny tsara ho fantatra mahakasika izy? Atairana ny an'ny mponina an'Antananarivo tamin'ity androany hariva ity satria dia nandrakotra ny tanàna ny valala. Saika nahitana izany avokoa na teny Nosopatrana, nandalo teny Mahamasina, Anosy, Tsimbazaza, hatreny Pasapito. Rakotra ary maizina mihitsy ny tanàna an'Antananarivo. Na dia efa hilentika aza ny masoandro dia mbola maro dia maro ireo valala teto andrenivohitra. Ny anty ankizilahy kely ity izao dia nasain'ny ray aman-dreny sambatra valala mba atao laoka. Ataonay laoka dia endasinay. Izay nampaniraka ny lahy? Dadanay sy mamanay. Raha ny fanambarany ny FAO dia noho ny fiakaran'ny maripana teto andrenivohitra no mety nahatonga ireto andiam-balala ireto. Isarak'izany ny fepetra ho raisin'ny FAO mba hampialana antanàn-dehibe ireto andiam-balala ireto. Mbola hisy ihany koa ny andian'ny faharoa amin'ny ady atao amin'ny valala, izay ilana folo tapitrisa dolara amerikanina ka amin'ny volana septambra ho avy izao no hanatanterahana n'izay andian'ny faharoa amin'ny ady amin'ny valala izay.